Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratovelo Roger. Voninahitra ho Anao ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, ilay Andriamanitra ilay tia anay, ilay Andriamanitra Mpanjakanay, ilay Andriamanitra Tomponay, ilay Andriamanitra roloavinay an-tampon'ny loha. Any an-danitra no seza fiandriananao ary ny tany no fipetrahan'ny tongotrao. Ary eny an-danitra Ianao no mitsinjo anay isan'andro, mihevitra sy manasoa anay. Misaotra betsaka ny amin'ny fahavelomana nomenao anay, satria zava-dehibe atolotrao anay izany ho porofo velona azo tsapain-tanana fa tianao izahay. Tianao izay mbola hibebaka bebe kokoa ny amin'ireo ratsy izay rehetra mbola tsy nifonanay, hialanay amin'ny ratsy izay mbola mitoetra ato anatinay fa tsy tombon'andro sanatria hampitomboana indray ny ratsy ka vao mainka handaozana ianao. Misaotra anao ny amin'ny andro androany satria hanafatra anay ianao. Mila ho toherinay ny satana fa tsy hampisaraka antsika. Mametraka ny tsirairay eo am-pelatananao ary izay Jesosy. Ianao ny hamangy ny tokantrano mba handray anjara feno amin'ny hafatra izay omenao anay androany. Ary hamasino ny teninao mba tsy hiverina any aminao raha tsy efa nanatanteraka ny iraka nampanaovinao azy. Fa Satana tokoa dia efa roahina amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'izao fotoana izao, fa ianao no tianay hanjaka feno ho voninahitry ny anaranao. Atsipy any amin'ny farihy miretr'afo izy fa any no toerana sahaza azy. Aleloia. Amen. Dia ampitomboina amintsika mandrakariva anie ry havana ny fahasoavana amam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Ny bokin'i Petera voalohany, Petera voalohany toko fahadimy andininy fahavalo ka hatramin'ny fahasivy no hafatra apetraky ny Tompo amintsika indray androany. Petera voalohany toko fahadimy andininy fahavalo ka hatramin'ny fahasivy. Rehefa hita dia hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Mahonona tena, miambena fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona mierona mitady izay harapany. Tohero izy, ka miorena tsara amin'ny finoana ianareo, satria fantatrareo fa izany fahoriana izany dia nanjo ny rahalahinareo rehetra eran'izao tontolo izao. Amena. Ry hava-malalo amin'ny Tompo, ety amin'izao tontolo izao no ahitantsika fahoriana, hoy Jesosy. Fahoriana izay ateraky ny fahavalo, fahoriana izay tsy maintsy mitsahatra ny hamotika antsika. Eto anefa ny Tenin'Andriamanitra dia tsy miteny amintsika hoe jereo fotsiny izy na hoe diniho fotsiny ireo fahavalonareo ireo fa hoy izy hoe tohero izy. Tsara petraka ihany aloha ho antsika kristiana hoe iza marina moa ity fahavalo ity? Sao mantsy misy mihevitra fa ilay olona noheveriny fa tsy tia azy ka mandeha miresaka sy manaratsy ny tenany etsy sy eroa. Na heverintsika fa ilay olona tsy namerina ny volantsika, na ilay namadika antsika, eny na ilay mibedy antsika foana no heverintsika fa ho fahavalontsika. Na iza na iza ry havana, no heverina ho fahavalonao. Eto ny Soratra Masina dia milaza marina amintsika fa ny fahavalontsika dia ny devoly, ary eny amin'ny rivotra izy, ary io devoly io no didian'Andriamanitra ho toherintsika. Andeha ange haka sary velona iray isika ao anaty Baiboly ny amin'izany fahavalo tsy maintsy toherina izany e! Ny Filistina no voalazan'ny Soratra Masina fa mpampahory ny zanak'Israely ary nolazainy fa fahavalony. Ary nampahory fantatra azy ireo ny Filistina, indrindra moa tamin'ny feon'i Goliata izay nihantsy ady tamin'izy ireo isan'andro. Ary dia raiki-tahotra ny Israely tamin'izy ireo. Raiki-tahotra sy nivady koa, nefa tsy nampiova na inona na inona teo amin'ny zanak'Israely sy Saoly ireo. Izany tahotra izany satria ny olana dia teo foana. I Goliata mbola mikikiaka, nampahory teo foana isan'andro isan'andro fa tsy nanao fihetsika tokoa mantsy ny zanak'Israely. Ary izay ry havana no ilazana amintsika hoe raha jerenao fotsiny io fahavalonao io, jerenao satria matahotra anao dia mijanona eo foana izy ary mampahory anao isan'andro. Matetika anefa isika kristiana ry havana dia mipetraka eo amin'ny toeran'ny zanak'Israely mihitsy, mangovitra fotsiny, tsy mahita izay atao, nefa milaza fa zanak'Andriamanitra. Tahaka ny zanak'Israely izay olon'Andriamanitra, mijery fotsiny, tsy sahy manao na inona na inona. Hany ka kristiana anarana fa kristiana sasatra miarina lava satria voafingan'ny devoly foana. Misalotra ny anaran'ny kristiana fa mandritry ny taona dia ampahatrain'ny devoly lava. Kristiana kanefa izay fandrika alefan'ny devoly rehetra dia mandaitra aminy avokoa. Fa hoy ny hafatr'Andriamanitra amintsika androany ry havana, tohero izy. Ary mila maka lesona isika ny amin'izany ry havana. Rehefa tsy manohitra ny devoly ianao, tsy hiala eo aminao izany izy fa dia mijanona eo foana. Tsy mijanona ka handinika anao fotsiny ihany koa fa hitady hirika ahafahany miditra mba halavorary ny anjara asa nandran'i Belzaboba azy mba hamotika anao, hanasaraka anao amin'Andriamanitra, mba hanatanteraka ny voalazan'i Jesosy hoe, Ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Fa rehefa tonga kosa Davida sy ny fanapahan-keviny ry havana, fanapahan-kevitra ny hanohitra ilay devoly, dia haintsika ny tohin'ny tantara fa resy sy lavo ilay fahavalo. Fanapahan-kevitra nanamarana haingana ny olana misy eo aminao. Fanapahan-kevitra ny hanohitra ny fahavalo. Dia mba jereo ry havana ny manodidina anao, ny tontolom-pitiavanao, ny tontolo arak'asanao, ny tontolo ara-panahinao, eny e, izay rehetra momba anao. Aiza no efa tafihan'ny devoly ankehitriny? Ary izay ange no itenenana aminao hoe mila miady amin'io fahavalo io isika ry havana. Mila miady amin'ilay mpanjakan'ny fahamaizinana isika satria ange izay fiainan'olona tratra any an, tonga dia tafiditra ao anaty haizina. Ary azontsika an-tsaina tsara ry havana fa tsy misy zavatra mandeha amin'ny laoniny mihitsy rehefa tanterahana ao anatin'ny haizina. Ary izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe, Tohero io devoly tsy mampandeha ny fiainanao amin'izay laoniny io. Tohero io devoly mpandrava, mpandringana anao io. Tohero fa tsy sangisangiana ry havana. Ry hava-malala amin'ny Tompo, raha maniry ianao ary tsapanao fa mety aminao ny mahita ny fiainanao ho avy ao anatin'ny filaminana, Aza manaiky ny asan'ny devoly izany intsony. Raha te hahita fandrosoana ianao eo amin'ny lafim-piainanao rehetra sy ny ankohonanao, ravao isan'andro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta ry havana ny asan'ny devoly. Fa io ange no fanahy mampiady ny fianakaviana e! Io ange no fanahy mampiady ny fiangonana ary mahatonga anao ho lavo foana. Ry hava-malalako isany, tohero àry ny devoly fa tsy maintsy mitoetra eo aminao ny Tompo Jesosy rehefa resinao satana. Aleloia! Amen! Hivavaka tsika ry havana. Dera laza ra voninahitra no atolotra anay ry Anao ry Jesosy Tomponay sy Mpanjakanay. Hafatra ngeza be nomenao anay dia ny afahanay hiasa handrava ny asan'i satana hanohitra isan'andro isan'andro. Tantazanay amin'ny lalan-kalehanay isan'andro iainanay tokoa manko fa miodiody eny amin'ny rivotra eny foana satana tady hamingana anay handavo anay ka rehefa lavo izahay dia manasaraka anay aminao izy ary dia indro fa ho volavolainy ho lasa miaramila ankahitoetra ao anatin'ny groupe-ny indray. Mba fona aminao izay nefany fa mazàna izay tsy mba manohatra an'i satana fa mazàna tokoa izay dia misangisangy milalao amin'ny herin'ny ratsy Jesosy. Araka ny teny nataonay teny am-boalohany manko Jesosy matoa izay mino tombon'andro dia ibebahana isan'andro isan'andro izany. Ianao mihitsy no efa niteny ange, tsy mety raha tsy mibebaka koa izahay e! Mibebaka vao miratra masonay, mibebaka vao manona ny anaranao izahay, miala miezaka miala amin'ny ratsy mandritry ny androm-piainanay. Misaotra anao ny amin'ny hafatra napetrakao androany. Ampio ary izay Jesosy fa raha ny herinay sy ny tanjakay irery vava ihany no ataonay hifona sy hiala izay fa ny ao anatin'ny fonay mbola manatanteraka ny ratsy foana. Fa ianao irery ihany no anampianay hanamarina ny teninao hoe omeko fo vaovao nareo, fo nofo no omeko ato anatinareo dia azahoanay manatanteraka ny asanao Fanahy Masina. Mametraka ny tsirairay eo am-pelatananao ary izay aho, ka raha mamakivaky ny andro androany aho, tsy avelanao handeha irery ry Jesosy a! Fa ndao hiaraka amin'ny tsirairay mihitsy, hiaro anay ary hibitsika aminay foana hoe, Tohero! Tohero asan'ny maizina io, dia hahita fahazavana lalandava izay amin'izay rehetra ataonay. Fa rehefa mazava ny lalanay, Hitanay lalan-kizorana manaraka ny sitraponao. Mankasitraka Jesosy a! Mankatelina ary dia Ianao mihitsy no nanamarina ny teninao hoe nandefa ny teniko aho mba hiasa ao anatinay tsirairay avy ary matoky fahatsarana avy aminao izay. Misaotra Tompo o! Raiso am-pinoana ny tsodrano izay tonona amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo, fa ny fahasoavan'Andriamanitra Ray, ny fitiavan'i Jesoa Kristy Tompo, ny firaisana amin'ny Fanahy Masina anie hitoetra amintsika tsirairay avy, ka nambaran'Andriamanitra aminao hoe, Tsy efa nandidy anao va? Mandehana amin'izao herinao izao, izaho no homba anao mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Atolotra Anao ny dera sy ny haja ary ny voninahitra Jesosy malala ô. Fa ny hery ahafahanay manohitra an'i Satana kosa ampitoery aminay isan'andro isan'andro mba hivoaka mpandresy izay miaraka aminao. Aleloia! Amen.